zany an dia amin'ny loto na tanana maloto rehefa misakafo indrindra na hoe tanana maloto zany e, ny sakafo le tsy misasa tsara ireny tonga dia hohanina fotsiny avy eo ohatra hoe manga dia tsy misasa fa tonga dia voasana amin'ny vava, letchis voasana amin'ny vava, frezy tonga dia hohanina tsy sasana dia mety ireny zany ny azahoana kankana. Dia ny kankana zany ary miditra amin'ny vava ny atodiny ohatra dia any amin'ny tsinay izy mitombo dia rehefa ao amin'ny tsinay zany izy mitombo dia mitarika aretin-kibo, aretin-kibo mivalana ohatra dia misy fiantraikany any amin'ny saina koa le zaza, lasa kizitina zany le zaza. Kizitina tena be dia be, kizitina masiaka amin'ny ankizy namany a, mivalana, marary kibo. Amin'ny olon-dehibe zany izy a, mety hoe amin'ny tanana tsy misasa koa, de le hoho lava be reny, ny olon-dehibe misy vehivavy manao hoho lava be zany de misy taikoho maloto any anaty hoho nefa mikarakara sakafo izy, manao zavatra am-bava de misy hodi-kankana iny de iny koa mampiditra kankana zany any am-bava. Ny dikan'izay zany a, tsy tsara zany le hoho lava be reny amin'ny vehivavy. Fa tokony tapahana dia diovina matetika ny hoho. Ohatra zany zao ny kankana boribory a dia ascaris, zay matetika zany no mitranga misy amin'ny ankizy sy ny olon-dehibe. Raha kakapisaka indray izy a dia tenia, tenia fiantsoana azy ilay kakapisaka iny. Dia ny fitsaboana azy zany an, misy odi-kankana zany an, jerena amin'ny pharmacie na manantona dokotera dia hohanina, misy indray mihinana, misy telo andro no mihinana. Fa alohan'ny tsaratsara zany alohan'ny hihinanana odi-kankana, manao analyse foana zany, misy analyse atao zany, alaina ny kaka zany, kaka maraina iny an, dia jerena amin'ny microscope dia hita eo ilay karazana kankana hoe inona ilay kankana misy ao, kaka pisaka ka sa kankana boribory, dia arakarak'izay zany ny fanafody hohanina. Ny ankizy zany raha latsaky ny dimy taona mitsabo mihinana odi-kankana isaky ny telo volana eo. Isaky ny telo volana, dimy volana. Fa ny olon-dehibe zany an, indray mandeha isan-taona farafaharatsiny, na tsy manao analyse ary an, tonga dia mihinana odi-kankana fotsiny an, dia misy tsara, tsy misy moa dia tsy maninona mihinana odi-kankana.